Zoma ary niseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Isika iray, isika Telma, isika koa 038. Araka ny fangatahanao, ohatra e, azafady. Raharaha faha 668-94. Andriamatoa Rakotobemasoandro, ianao izany? Eny tompoko. Ianao dia voampanga fa nanodikodina ny volan'ny orinasa. Aiza ny mpisolovavanao? Tamin'io andro io tompoko dia nekeko fa za dia miasa amin'ny orinasa io fa za tsy nangalatra le vola. Kanefa dia ato amin'ity tatitra nataon'ny mpanao famotorana ity dia ianao no mitazona ny lakile. Trouble ny lohako tompoko. Inona? Trouble ny lohako. Voalaza ihany koa ato ambany ato fa dia nisy nahatsikaritra ianao, tsikaritry ny gardien, fa nitsofoka tao amin'ny orinasa tamin'ny andro tsy fiasana. Ahoana ny havalinao izany? Tonga tao tompoko vao niaraha tamin'ny lehibe tamin'io fotoana io fa nisy zavatra tsy maintsy nivitaiko. Humm. Inona no asanao ao amin'io orinasa io? Mitana fanalahidy tompoko. Ka inona mampangovitra anao amin'izany? Tsy mbola nisy ohatr'izao tompoko. Humm. Tsy mbola novalianao ny fanontaniako voalohany. Aiza no mpiaro anao? Avocat. Niala izy tompoko. Ay, tokony omena avocat zany ianao. Na omenao ary aho tompoko dia tsy hanaiky mihitsy ry zareo. Fa ahoana izy no tsy hanaiky? Satria ny izy rehetra rehetra efa samy mahafantatra daholo fa tsisy antenaina ny amiko. Tsisy antenaina ahoana? Efa fantatr'izy rehetra rehetra mihitsy fa tsy zany naka le vola be de tsy mety miaro anah izy. Otrina moa le vola? 150 millions tompoko. Ah! Azoko. Azoko le izy eh. Tsisy tokony hitsarana anao koa zany eto e. Bon, amin'ny afaka iray volana mivoaka ny didim-pitsarana. Mahazo mivoaka ianao. Zay avy koa ny lany fotoana teto. Mbola miandry didim-pitsarana ny fahafahako eo tompoko. Afaka ianao, da. Tsisy antenaina. Hay tsy ianao ilay nangalatra an'ilay izy. Lalao antsika, lalao Telma 038 sy 034. Za koa Telma, za koa mahazo cadeau. Isaky ny mampiasa tolotra manomboka amin'ny 1000 ariary ianao dia mahazo cadeau foana. Ie, mahazo cadeau foana. Na amin'ny numéro vaovao 038 na 034 anao sady mandray anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy any amin'ny faran'ny lalao. Fisarihana azahoanao finday avo lenta toy ny Poco F2 Pro, kit mbaliaka, TV écran plat isan-kerinandro ary moto Vespa mavomavo tsara be. Ndao hilalao e! Lalao antsika. 038 sy 034, za Telma, za mahazo cadeau. Hitanao teo?